Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny logité. Fa ahoana kina tandry mampafotsy an'ireo ohatr'izao satria za mampiasa Blossom White. Blossom White, éclaircis votre peau. Tonifiante. 1, 2, 3, Dynamique Malte, bien-être et vitalité. 3000 ariary. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Charbon-bout manolotra ho anao ny logité. Charbon-bout, madio, mateza, mora ampiasaina. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miravantsika ilay tompona tsibavy amin'ity andron'ny alarobia voalohan'ny volana May ity tonga soa eto amin'ny logité ianao asaina araka izany hatramin'ny farany meloza aloha dia ho fantanana ny lohateny-baovao antsika androany. Tsy mbola tratra ny tanjona amin'ny siny karama mahavelona na tafapetraka azafary hoe tsy ariary ny karama farany ambany hoy ny sendika ny mpiasa. Takin'izy ireo ankoatra izay ny anomezana lanja ny fiahiana ara-tsosialy ny mpiasa. 520 isan-jato ny mponina ny tokony ampidi-bola ho fanatsarana ny atrikarena faobe eto Madagasikara no tsy anasa raha ny antotany safarany navoaka ny tondro ho an'ny tsena ny asa na ny CTM andiany fahasivy. Pastely no tratra ny polisy ny komisaria Ambanja tamin'ny lalam-pirenena fahaenina iny nandritra ny fanaraha-maso mahazatra ny fiara tamin'ireny barrage routier ireny. Averina amin'ny fikambanan'ny razany voibola ny fitantanana ny alavoajanahary ary isy ihany koa fisamborana ireo mpanao saribao nisongadina ireo nandritra ny fidinana ifotony nataon'ny ministry ny tontolo iainana tany voibola. Any ivelany ao Venezuela dia mitohatra ny fifandonana eo amin'ireo mpanaradia ny Juan Guaido sy ireo pombany Nicolas Maduro. Fara mitsidika ny tokantranonao tompo klasy tompoko vavy ary dia asaina ianao anaraka ny logité hatramin'ny farany. Tsy ampianareo ely izay fa andetsika anaraka amin'ny voasongadina izay betsaka ao anatin'izany mazava ho azy amin'ny voalohan'ny volana May andro ny asa ao androany. Tsy mbola tratra ny tanjona amin'ny siny karama mahavelona na tafapetraka aza fa roa etsy ariary ny karama farany ambany hoy ny sendika ny mpiasa. Takin'izy ireo ankoatra izay ny anomezan-danja ny fiahiana ara-tsosialy ny mpiasa izay fantatra fa mbola latsaky ny 10 isan-jato ny mpiasa no misitraka izany eto amintsika amafisy ny sendika ny mpiasa nefa fa mamokatra tsara ny mpiasa ary mandroso ny orinasa sy ny firenena rehefa feno ny fiahiana ara-tsosialy izy ireny. Oferana roa etsy ariary ny karama farany ambany araka ny tapaka taorian'ny fifanakaloza-kevitra ny arahan'ny filohan'ny repoblika tamin'ireo vondron'ny mpampiasa sy ny sindikan'ny mpiasa teny amin'ny lapan'Ambotsoroatra omaly. Ho an'ny Fisemare na firaisamben'ny sindikan'ny mpiasa malagasy revolutionnera efa tamin'ny 7 taona lasa izy ireo no nitaky ampiakarana ny karama farany ambany ho 3 etsy ariary. Famaritana ny fanondrota-karama izay miainga amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana sy ny zava-misy eto Madagasikara raha ny fomba fijeriny Fisemare. Raha ataontsika hoe 200 000 ariary ny karama farany ambany zay zany mahita hoe mbola sy tratra le tanjona satria ny tanjona zany hoe mba isiany hoe karama mavelona. Zay Fisemare manokana tany amin'ny taona 14 dia efa nahita hoe faraparatsiny zany karama tamin'izany fotoana zany tokony tany ho any amin'ny 300 000 ariary. Tokony ho rofaingo $9 isan'olona isan'andro izany hoe mihoatra ny 4 etsy ariary isam-bolana no karama farany ambany eto amintsika mba ho mpiasa ampy-sakafo ka ahafahana mamokatra. Io kosa no fanehoan-kevitry ny sekretera jeneraly ny SSM na Solidarité Syndicale de Madagascar. Zay tokony iainana aloha zao le rofaingo enina satria ray faingo sivy ny vola raisiny mahantra indrindra eto Madagasikara isan'andro dia zay no mahatonga an'ilay hoe tokony mihoatra an'izay
ny amin'izao nefa ny promesy teo a ray faingo 570 dia mbola mpiasa kere zany eto Madagasikara. Mino zay fa mahino an'izao a ny filoham-pirenena dia heritreritra hoe ahoana indray no afahary mampakatra an'io a mampihevitra ady-hevitra fa ady-hevitra ny no atao hoe atsona ny syndika atsona ny mpampiasa dia miady-hevitra hoe ahoana ny inona daholo ny paikady hafa fa tsy hoe tonga dia tsy henona mihitsy ny syndika. Ho fanamariana ny ray me fetin'ny asa nisy ny hetsika natao teto amin'ny 15 Ambosatovo. Lohahevitra novoizina tamin'ity ny hoe fina sindikaly tombotsoan'ny Madagasikara. Mitsinjara amina sehatra 3 izay vina sindikaly izay dia ny momba ny karama farany ambany sy ny fampitoviana ny mari-karama ho an'ny mpiasam-panjakana, ny fampidirana ho mpiasam-panjakana ireo tsy mbola mpiasa raikitra ary ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny mpiasa rehetra, indrindra ireo sehatra miahatena. Voalaza raha teo fa 800 ihany ireo mpiasa manana fiahiana ara-pahasalamana raha ny eto amintsika. Natokana ho andro tsy hiasana saingy andraisa-karama ny daty ny voalohan'ny volana May amin'ny mafety ny asa azy. Ara-tantara dia fihetsiketsehana nataon'ireo sindika Amerikana tamin'ny taona 1970 tao Chicago mba ampidinana ny ora fiasana ho adiny 8 raha adiny 12 no nipoira ny daty ny ray May. Efa taona maro be taty aoriana kosa vao natokana tanteraka ho andro iraisam-pirenena ho an'ny asa ny voalohan'ny volana May. Tahaka izao indroary ny tantara fohy na tonga izay voalohan'ny volana May fety ny asa izay hoentin'ny Sonia Andrenirina sy Dolfa Rakotoniaina. Tany États-Unis tao Chicago no niandohan'ny daty ny voalohan'ny volana May. Fotoana iray no faritan'ireo sindika Amerikana sy ny gazety Voalarm ny karakarana hetsika fitakiana ny ampidinana ny ora fiasan'ny mpiasa ho adiny 8 raha adiny 12 izany teo aloha. Nisy akony tamin'ireo mpiasa maneran-tany anefa io hetsim-pitakiana tao États-Unis io. Tamin'io voalohan'ny volana May 4 sy 700 io dia orinasa mahery ny 2 sy 1 alina no tsy afaka niodiny intsony no ny fihetsiketsehana nataon'ireo mpiasa. Nitoy ny 7ny volana May ny hetsika tamin'io taona io ihany. Nisy ny fifandonana teo amin'ireo mpitandro filaminana sy mpanao fihetsiketsehana ka ny ampitsiny io ihany dia nitokana avokoa ny mponina rehetra tao Chicago. Vokany 12 ireo namony ainy ka mpitandro filaminana avokoa ny fito tamin'ireo. Nanomboka teo dia niparitaka maneran'izao tontolo izao ny daty ny ray May. Tsy mbola natokana ho fetin'ny asa kosa anefa io daty io tamin'izany fa fotoana nentina nanaovana fihetsiketsehana anoheran'ireo tsirariny nitranga tamina firenena iray. But the union makes us strong. We have paid holidays because of the labor movement. Ny Sovietika ary ireo Nazi no nampiasa ny daty ny ray May nanaovana fihetsiketsehana. Tao Frantsa kosa no nivadika ho fetin'ny asa ny daty ny ray May tamin'ny taona 1970 sy 1970. Marina fa marobe ireo namony ainy vokatry ny fihetsiketsehana maneran'izao tontolo izao tamin'ny daty ny ray May, isan'izany tao Frantsa, Espagne, Autriche ary ny tao Allemagne. Ny taona 1770 sy 700 no nisy didim-panjakana voalohany nahatonga ny daty ny ray May natokana ho andro iraisam-pirenena ho an'ny asa ka tsy natao hiasana na ho an'ireo mpiasa mpanjakana na ny mpiasa tsy miankina. Ho antsika teto Madagasikara dia marobe ireo hetsika ara-tsindikaly nanamariana izay fety ny asa izay androany. Mahakasika ny tontolon'ny asa izay eto Madagasikara, 10 isan-jaton'ny mponina tokony ampidi-bola ho fanatsarana ara-karena faobe eto Madagasikara no tsy hanasa raha ny antontanisa farany navoaka ny tondro ho any tsenany asa na ny ICTM mandeha amin'ny fahasivy. Mbola marefo ny fahafahana miditra amin'ny tsenany asa no ny tsy fananany Madagasikara paikady matotra amoronan'asa sy ny tsy fananan'ireo tanora izay fahaizana ifehezana ny tolotr'asa misy. Raha ny tatitra farany natao ny alatsinainy teo tokoa mantsy dia 70 isan-jaton'ireo no tsy hanasa dia tanora avokoa mitondra tsara mikasika izay taremarika mifanaraka amin'izay tsy fananasa izay indrindra tahily sy misy sara zafin-jatovo. Tsy miasa ny 5 isan-jaton'ny malagasy tokony hanana fahafahana anatsara ny ari-karena faobe. Tsy misy afa-tsy 10 isan-jato amin'ireo sehatra asa misy ihany no manara-dalàna eto amintsika.
izany hoe manaja ny fenitra takiny iraisam-pirenena. Saika mironany amin'ny sehatry ny tsy ara-dalàna avokoa ny ambindreo manana antonasa ary vehivavy no mibahan-toerana kokoa raha mihoatra ny lehilahy. Ankoatra izay dia mitombo isatrany ireo tanora tsy tafiditra eo amin'ny sehatry ny asa raha ny antotanisa no sitoma tamin'ny tondro momba ny tsenany asa eto Madagasikara farany teo. Tanora avokoa ny valo eto sy roa tapitrisa amin'ireo 4 tapitrisa mahery tsy hanasa eto amintsika. Raha ny fanadiadiana natao dia tanora manelanelana ny 4 etsy hatramin'ny 5 etsy isa ny mila miditra isan-taona eo amin'ny tsenany asa. Ny olana nefa dia tsy mifanojo amin'ny lalam-piofanana raha n'izy ireo ny tolotra asa misy. Io no mbola mahambony dia ambony ny tany tsy fananany tanora asa. Efa voafaritra tao anatin'ny fanolorana ny fandarana asa ho an'ny fanatanterahana ny politika ankapobeny fanjakana tamin'ny fiandohan'ity taona ity ny fampivoarana ny asa mendrika sy fanomezan-danja manokana ny vehivavy sy ny tanora izay mbola marefo amin'ny tontolon'ny asa eto amintsika. Isan'izany ny fanomezana tosika ireo tanora mamorona asa amin'ny alalan'ny tetikasany, eo ihany koa ny fampiofana azy ireo amin'ny sehatry ny fiariana mahaliana, indrindra ireo tantsaha amin'ny alalan'ny fanomezana tanina ny titre vert. Tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny fametrahana banky amahatsy ny fandraharahana ara-toe-karena miaraka amin'ny fanamorana ireo dingana ahafahana misitraka izany. Iatoko ela na tokam-barotra isika dia verina eto indray anaraka ny toy ny akto. Ny vaovao ny trangam-piarahamonina no anomboantsika ny fiarahana amin'ity tapany faharoa ny akto ity. Basy telo no tratra ny polisy ny komisaria Ambanja tamin'ny lalam-pirenena fahaenina iny. Nandritra ny fanaraha-maso mahazatra ny fiara tamin'ireny baraza route ireny dia olona roa kosa no voasambotra no izy ireo izay voaroroy ho nitondra ireo fitaovam-piadiana ireo. Basy izay fantatra fakasaina ho amidy any Sambava araka ny fanadiadiana nataon'ny polisy. Basy lava fusil à pompe vita sovietika iray, basy poleta vita gasy miisa roa, ireo no saron'ny polisy n'Ambanja nandritra ny fanaraha-maso mahazatra ny fiara tamin'ny barage routier amin'ny lalam-pirenena fahaenina. Rola kosa no tratra nitondra ireto basy tsy ara-dalàna ireto raha hiazo any Sambava izy ireo niala tao Ambanja. Rolahy tokotokony 30 taona eo niala vety Ambanja niala varatra. Rehefa nosavela zany nientany dia nahitana basy telo. Fantatra nandritra ny fanadihadiana fakasaina amidy any Sambava ireto fitaovam-piadiana ireto ka ny iray tamin'ireo basy avy any Toliara, ny iray avy any Marovoay, ny basy iray hafa kosa avy any Andoharano Ambanja ihany. Matoly zavatra tafaporitsaka aty tafavoaka ohatra hoe le niala avy any Andoharano tafiditra eto Tonville dikan'izay zany tokony mba misy olona nafantatra fa kanefa mampalahelo dia tsisy olona mba milaza vaovao ka eto za dia mbola manamafy ihany ary mbola manatrano taontsika vahoaka ny fampandriam-pahalemona dia tsy vitany mpitany filaminana rery fa tsy misy isika rehetra no fanometana. Vokatry ny fanafiana amin'ny tambasy ny sesisesy tao Ambilobe no amafisina ny barage routier amin'ny lalam-pirenena fahaenina ary tsy mitsahatra ahitam-bokatra ny fanatanterahana izany amin'ny faritra fivoahana sy fidirana ny tanàna. Manentana ny vahoaka tsy salasala amin'ny fampitam-baovao kosa ny polisy pirenena mikasika ny fiazonana sy fivezivezena basy tsy ara-dalàna any anatin'ny fiarahamonina rehetrany. Vaovao ny tontolo iainana kosa nitsidika ny alina ny vohibola ka nitafa tamin'ny roapolona manodidina ity alan-javaboary any amin'ny distrika implika villa ity ny rano lasa teo ny ministra ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra Alexandra Georges. Tapakary tamin'izany fa averina amin'ny fikambanan'ny razany vohibola ny fitantanana ny ala voajanahary ary misy ihany koa ny fisamborana ireo mpanao saribao ireo araka ity fanadihadiana iarana amin'ny Andrilalaina Andriamasy Kasambola manana ity. Ajanona amin'ny fikambanan'ireo vondron'olona ifotony antsoina hoe razany vohibola ny fitantanana ny alan'ny vohibola mandrapatapitra ny fanaram-pitantanana ny 24 martsa 2024. Io ny tapaka nitry ny fiona ministra ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra Alexandra Georges tamin'ny roapolona amin'ny fokotany 4 manodidina ny alan'ny vohibola dia andranokoditra, ampahatany,
tampona ary ambalahasina ao anatin'ny commune Ambaninony district Brickaville ny herinandro lasa teo. Isan'ny tombanezaka rinio ka afana manavao na manafoana ny fanarapi-tantana. Misy le délégation de gestion nomena ny razany vohibola. Betabe tsy fanarandalana ao anatin'izany. Fa noho ny ataontsika hoe fitiavana sy ny fo teanao zavatra tsara dia mbola nomena azy ireo ny fitantanana ny ala. Tsapa fa nilesika teo amin'ny famindrapi-tantanana na tonga ny gaboraraka ka nisy ny fandripahana ny ala amin'ny vohibola. Ny tamin'ny minisitra noho izany ireo mponina mba ahaikajy ny tontolo iainana. Isy ny fiarovana ny ala mazava ho azy. Isy ihany koa ny fanofanana ireo mponina ka ny farim-padiparitra ny tontolo iainana ho an'ny faritra Antsinanana no nofana azy ireo. Ny ministera ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra dia anampy an'izy ireo amin'ny lafiny rehetra. Ny sady ny fanampiana azo taoriany antsovonjy natao dia nanomezan'ilay ankizivavy kely antsoina hoe Alice vola €200 ho an'ny fiarovany ala amin'ny vohibola. Mpanao trafika na saribao amin'ny ala amin'ny vohibola izay tsy ara-dalàna satria tsy nanataratasy ara-dalàna no resana fepetrana ny fitsidia ministra ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra ity. Vaovao hafa kosa feno ny fandaram-potoana ho an'ireo mpisehatra eo amin'ny tontolon'ny serasera eto Madagasikara amin'ny zoma ho avy izao fa 3 volana May io andro mantsy nikalazana ny andro eran-tany ho an'ny fahalany asa fanaovan-gazety. Isy araka izany ny filaharam-be ataon'ireo mpanao gazety ny maraina anehoana izay fahalalany asa fanaovan-gazety eto Madagasikara izay ary arahana fifanaovan-tsiny izany ny tolakandro. Anamarika io andro ihany koa ny ady hevitra izay andrasan'ny ministry ny serasera sy ny mpanao gazety hafa anjara. Ndao arahana ny fanampanazavana entiny Jasiel Anjara feno sy Kasambola manana. Ankalazaina ny zoma 3 May ho avy izao ny andro eran-tany ho an'ny fahalalany asa fanaovan-gazety. Isan'ny anamarika izany isika eto Madagasikara. Manomboka amin'ny 7 ora maraina dia efa isy filaharam-be ataon'ireo mpanao gazety manoloana ny tsangam-bato ny lavitry ny mpanao gazety eo Analakely. Izy ireo izay samy mitondra sora-baventy amina taratasy na banderole mahakasika ny fahitany ny fahalalany asa fanaovan-gazety eto Madagasikara. Ny tolakandro kosa dia isy ny fifanaova-tsony fifanarahana eo amin'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina sy ny lavitry ny mpanao gazety ankilany sy ny gendarmerie nasionaly ary ny polisy pirenena ankilany mba hamiatrahana hatrany ny fahalalany asa fanaovan-gazety. Ampiavaka ity andro ity ny fisiany ady-hevitra ifanaovan'ireo mpisehatra eo amin'ny tontolon'ny serasera eto Madagasikara. Manomboka amin'ny 9 ariva eo no eo io ady-hevitra io izay andeha mivantana eo amin'ny fahitalavim-panjakana sy ny radio pirenena ary izay radio sy televiziona tsy miankina te andefa izany. Andray anjara amin'izany ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina Lalatiana Rakotondrazafy, Fetra Rakotondrazofy mpanao gazety avy ao amin'ny Viva televiziona sy Soavandriamarotafika mpanao gazety ny Viva radio ary Joël Ralaivahita mpanao gazety ny Fahitalavitra MBS. Isy ihany koa ady-hevitra ifanaova amin'ny mpanao gazety maro ao amin'ny Fahitalavim-panjakana TVM mandritra ny tontolo andro. Vaovao sosialy hatrany fomba iray ahafahana manao fahalalana sy alana voly ny famakiana boky. Voalaza foana fa le filaza ny famakiana boky noho ny fampiroboroboan'ny teknôlôjia kanefa araka ny filazan'ireo mpamokatra boky eto amintsika dia vitsy ireo olona afaka mampiasa ny teknôlôjia fanadihadiana retiny fenoaja ariana sy misy sarazavin-jatovo. Hatrany amin'ny ambaratonga voalohany any an-tsekoly dia nampiasa ireo karazana boky mirakitra lesona sy tantara isan-karazany ny mpianatra. Marika izany fa manana andraikitra eo amin'ny fampivoarana ny fahalalan'ny olombelona ny boky. Etsy ankilany, miroborobo ny teknôlôjia amin'izao fotoana na dia misy azy ireo mampiasa izany amakiana boky dia tsy mahatonga ny boky an-taratasy tsy hisy amaky anefa izany. Mbola vitsy ihany ny hoe toerana ahitana elektricité ny tsy ampy moa izany izao dia ny toerana famakiam-boky dia iny izany no efa ifampiresahanay miaraka amin'ny ministera hoe mila ampiroboroboana ny toerana famakiam-boky eraky Madagasikara mba atongavany boky eny am-pelatanan'ny olona satria izay ny olana. Araka izay dia mbola sarotra ho an'ny boky amin'ny fiteny malagasy no afaka jerena anaty aterineto raha toa ka efa maro ireo boky vahiny mampiasa izany. No amafisin'ireo mpamaky boky ihany koa fa tsara kokoa raha ny boky an-taratasy no vakiana ary misy karazany azo hisafidianana tsara izany ankehitriny. Efa misy ny teknôlôjia aloha dia mamaky amin'ny telefônina sy amin'ny ihany
fa tsara ihany manana an'le boky tena hoe amin'ny taratasy satria ny afaka mipetraka ho anao mandrakizay. Nanomboka ny alatsinainy teo ny foire du livre andian'ny fahadimy eo amin'ny esplanady Antaninarenina. Omena sehatra manokana ireo boky amin'ny teny malagasy. Tanjona ny anehoana indray ny fitiavan'ireo malagasy mamaky boky. Porofon'izany ny fahatongavan'ireo olona mitsidika ireo tranoheva ety an-toerana. Sambany ihany koa tamin'ity andian'ny fahadimy ity no teo ambany fiahin'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina ity hetsika ity. Afatra napetraky ny minisitra nandritra ny hetsika ny hoe fiandohan'ny fiara-miasa izao. Tontolo ny sarimihetsika indray dia manohitra ny fanafoanana ny lalàna manendry ny fitsanganana ny ofisy malagasy ny sinema tamin'ny volana Jona 17 roapsehatra eo amin'ny sarimihetsika. Tsy nisy ny fanantonana na fifampiresahana tamin'izy ireo mialohan'ny fanapahan-kevitra noraisin'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina io. Manao antsoavo amin'ny filoham-pirenena izy ireo hijery akaiky izany. Nametraka taratasy fitarainana teny Ambotsotrohatra izy ireo omaly araka ity vaovao entin'ny Fenoaja Arianna sy Dolpha Rakotoniaina ity. Tsy nisy ny fampiatsonana ny fifampidinihana tamin'izy ireo, ny fanafoanana ilay lalàna 17 tsipika 8 napetraky ny ofisy malagasy ny sinema raha ny nambaran'ireo mpilalao sarimihetsika omaly. Araka izany dia mitsipaka ny fampiarana io lalàna io izy ireo. Le lalàna le matoa napetraka tsy ho anay mpilalao sarimihetsika efa antitra reto. Reto zao ny doyen amin'ny sarimihetsika na misy ihany raha sasasasany izay tsy voantso dia izay aloha zao no tratrantsy eto. Ho an'ny taranaka faramandimby na miatrahana an'lisy, ho an'ireo tanora isandratra ao anatin'ny tontolo sarimihetsika. Izay ny tamiatrahana an'ilay lalàna. Ka tokony mba misy fifampiresahana izy vao foanana. Ka droit d'auteur mampalahelo sasany tsy mila izay droit d'auteur ny hira zay. Fa ny droit d'auteur sarimihetsika kosa tokony hipetraka aty aminay mpilalao sarimihetsika izy. Sasanaky samy manana azy eo mpihira any amin'ny omday izy mandeha. Fa ny omasy kosany ho an'ny mpilalao sarimihetsika dia tontolo sarimihetsika eo anatin'izany. Milaza ireto mpanao sarimihetsika ireto fa ny hoavin'ny sarimihetsika malagasy no tandindindoza raha toka foanana ny omasy. Manao antsoava amin'ny filoham-pirenena izy ireo noho izany ny ijerena manokana ity raharaha ity. Ny sehatra rehetrarehetra dia mila lalàna satria asa io ataonay io fa tsy kilalao. Matetika ny olona mety tsy mieritreritra hoe zavatra fielam-boly izy io, fa ho anay zavatra asanay io dia fiainanay io zavatra io. Akoatrany hoe lova ho an'izay olona oriana fa asa io zavatra ataonay io ajainay io dia batianay hoe ho ajain'ny olona koa arak'izay. Dia ny lalàna tompoko dia ahafahana miaro ny zoanay sy ny zavatra ahafahanay miasa. Ohatra fotsiny mandoa misy antsoina hoe droit de tournage na ahafahana manao sary. Nizaniza zany tokony mandoa an'izay. Ny olona avy any ivelany tokony mandoa eo amin'ny $3,000 eo, $3,000 isaky ny misy tournage. Io zavatra io zany anisan'ny zavatra hoe tokony tatanany omasy. Zao tsika miverany amin'ny fanjakana le izy any amin'ny ministère tsy fantatra mihitsy, tsy manana droit de regard zay hoe inona ny ho atao amin'io vola io. Nefa tokony vola ahafahana manampy any sehatra anay. Zay. Araka ny voalaza ao anatin'ilay volavolan-dalàna fanafoanana ilay lalàna 17 tsipika 8 dia tsy nahafeno fepetra amin'ny fampiarana azy no nandaniana azy tamin'izany fotoana. Voalaza fa solombavam-bahoaka romonja no nandany ity lalàna ity izay tsy nisoratra tamin'ny fandaharam-potoana ny anteminy-ra-pirenena. Mbola tsy nisy kosa ny fanehoan-kevitra avy amin'ny ministera mikasika ity raharaha ity. Andrasana araka izany ny toyiny. Ina koa ny jerentsika ny maresaka eritsim-pirenena tombokontsika ny vaovaon'ny Venezuela izany. Mitohy ny fifandonana eo amin'ireo mpanaradia ny Juan Guaido sy ireo pombany Nicolas Maduro tafiakatra 10 ireo olana ratra ary olona iray no fantatra fanamuniainy vokatra izay fifandonana izay mitaky ny ialan'ny filoham-perinasa Nicolas Maduro moa izy ireo antony anaovana izao fihetsiketsehana izao. Raikitra ny fifandonana teo amin'ireo mpanaradia ny Juan Guaido sy ny fitondrana izay tarihan'ny filoham-perinasa Nicolas Maduro omaly tao Caracas ao Venezuela. Ireto olona ireto izay miady mba hanonganana ny filoha ary hitondra ny Juan Guaido ny firenena.
tafakatra 10 araka izany ireo olona naratra vokatry ny fifandonana ary lehilahy iray isan'ireo mpanaradia ny Juan Guaido ihany koa no namony ainy. Nanome fanazavana tamina fahita lafim-panjakana iray tao an-toerana ny filoha Nicolas Maduro ary nambarany fa tsy mandaitra ny fanonganam-panjakana ho kasainy Juan Guaido ho tanterahana. Firenena eo amin'ny 5 eo no manaiky ny Juan Guaido ho filoham-panjakana isolo-toerana ny filoha venezuelana Nicolas Maduro. Tsy nanaiky mihitsy araka izany izy raha tsy hitondra ny firenena. Ny fanindran-dalana tamin'io andro ny fihetsiketsehana nataon'ireo pomba ny filoha Nicolas Maduro. Mpamadika tanindrazana ireo olona mody milaza fa mpitandro ny filaminana ireo ny tena mpamadika ny firenena. Ny antso ireo mpanaradia azy hatrany Juan Guaido androany hanohy ny fihetsiketsehana nanambara izy omaly fa tsy hijanona izany raha tsy tonga eo amin'ny fitondrana izy. Any ivelany hatrany any États-Unis dia nisy nitifitra tao amin'ny université iray tao Caroline du Nord ao États-Unis mpianatra roa no fantatra fa maty ary ampolony ireo naratra tsy mbola fantatra mazava moa hatreto ny antony izao fitifirana izao. Tato amin'ity université iray eto Caroline du Nord ao États-Unis ity no nitrangana izao fitifirana izao. Tsy nisy nanam-pony tsirairay. Mpianatra iray mantsy no voaroiroy hatreto nitondra pistolet ka nitifitra izay hitany rehetra tao amin'ny université io raha araka ny fanazavana. Mpianatra roa araka izany no namony ainy ary 10 naratra mafy vokatry ny tifitra nahazo azy. Nahain'olona nitabataba mafy be ao. Natahotra ny haiko aho, tsy haiko io mpianatra io, natao amin'ny trano famakiam-boky nataiza no nitifitra. Nisahotaka avokoa izay rehetra. Ny anataoko dia niantso ny dadanay, avy eo tonga ny polisy. Tsy haiko indray avy eo na polisy io na ilay mpianatra nitifitra. Manomboka avy hatrany ny fanadihadiana mikasika io tranga niseho tao États-Unis io, tsy mbola fantatra mantsy hatreto ny nahavanana loza. Tsy eto États-Unis irery ihany moa no ahitana izao loza izao fa ireo firenena sasany ihany koa tahaka niseho tao Virginie izay nafatesana mpianatra miisa 2 Irendray no tapany voalohany hiditra tapany faharoatsika ireo zanam-pandarina maro isan-karazany no atolotra eo anao anatin'izany. Ao anatin'ny zanam-pandarana Portréal no anaranao tovolahy iray mpanao bodybuilding izarantsika izay tantaram-piainana sy ny momba azy ao anatin'izay zanam-pandarana Portré izay. Aiza no misy any Rwanda izay ary no fantaniana napetraka ato anatiny ho ianao ho arahanao androany. Vaovao hafakely any Chine no nametraka politika vaovao ny fanjakana any an-toerana misy nota omena ireo mponina arakaraka ny fitondran-tenany ary izy fiantraikany avy hatrany amin'ny fidiram-bolana izany arahanao ny andinidiny izay ao anatiny hafakely. Dia ireny indray izany no zanam-pandarana miandry ianao aoriany reto dokam-barotra vitsy reto.